Allô, za ihany akia. Rovina ihany akia le volako no mba averindry fa tena misy ilako vola maika. Tena vao saika hiantso andry mihitsy akia za, dia ndry miantso io a. Ao fa tsoko ndry rapitso, tena sans faute. Eh! Niandry ny antsondrika izy za. Vao saika andalo any amindry mihitsy akia za, dia tsika sy ndry mihaona io a. Andraso fa tsy maintsy tonga any rapitso vao mangiran-dratsy. Allô? Iza? Za iza? Nicole e. Natsoko amin'ny telefaon'ny vadindry mihitsy ndry fa tsy mety mandray amin'ilay telefaonina ndry. Tena ilaiko akia ilay vola. Ndry tsy mety mandalo nefa milaza handalo hatramin'izao ndry tsy nandalo. Vao saika hiantso an-dry mihitsy aho fa very akia ity telefaoniko ity a. Ilay telefaoniko satria an'ny vadiko ity antsondry ity. Numéro an-dry nefa any anatin'ilay puce dia tsy haiko tsianjery. Azo récupérer-na ange ireny puce ireny. Ah, tena tsy récupérable hono akia, tena tsy azoko mihitsiny. Saika mpaniraka ankizy any amin-dry any mihitsy aho izao hilaza an'izay an, fa za ato malaiko manavy mihitsiny tamin'ilay very telefaonina. Ka efa aty aho izao dia ahoana ary e? Rovina? Sa handalo any amin-dry aho izao dia izao? Aa, aza misahirana ndry fa tonga any aho rapitso, sans faute, tena tonga any aho sans faute. Fa ahoana akia ireto gendarme entin'ny vadin-dry ato an-tranoko ireto? Hay, vao saika hiantso an-dry mihitsy aho dia io ndry fa niantso. Hoe aleo aloha ampiasainay akia ilay canapé vaovao anareo sy ilay écran plat mandra-pandoan-dry an'ilay volanay. Ary toa io ndry fa miantso amin'ny telefaonindry indray, nga tsy hoe very dia hoe irrécupérable ny puce? Fa vao saika hiteny an-dry mihitsy aho hoe hita indray ilay telefaonina. Aa, ka tokony mba hifandamina kosa akia tsika sy ndry fa.